Votre blague du jour sur Journal 261. Jereo ndry, ity ilay robe anaovako amin'ny entretien d'embauche ko. Fa olona akia no tadiavin-dry zareo sa lolo? Eny amin'ny lolo ihany no ahitan-dry maitso antitra mifangaro doré sy mavo ohatran'izao. Manina akia raha tonga dia ndry dohan'i bebe anareo no tafian-dry? Zao ary e! Miampy solomaso ngoza be sisa ndry dia mivadika jorery. Maninona ikala ary mba manao sexy sexy e! Asa ange ny tadiavin'i kala fa tsy hoe dia andry faty e! Manahoana ô? Saika mba hamerina an'ireto akanjo ireto ange azafady e! Ny entana lafo tsy miverina intsony madama kely a! Ka tsy atonina anah indray ilay izy. Ataoko nandramanao teto ilay izy atonina tsara. Nanao sesika kobaina tao anatin'ny 2 andro sa namalakira ny diabeta? Tsy mety tamiko hoe ry kala. Ah, tsy mety amiko mantsy e! Tsy mety amiko indray. Magasin de vêtements ny ato fa tsy Spotify akory ka hoe c'est gratuit un mois avant de s'engager. Ary rehefa manandrana akanjo koa manaraka dia fitaratra no jerena fa tsy ilay menarana mampihinana paoma ireny. Inona tsara hoe ilay asa tediavinao ato aminay? Assistante administrative. Ka licence en informatique ny diplaomanao? Ie, fa le tâche ohatran'ny hitako mifanarakaraka ihany, sa? Non. Ohatran'ny hoe te hihinana crevette ianao dia foza orana no vidianao. Lokony fotsiny mety mitovy fa ny qualité-ny sy ny tsirony samy hafa. Ny tena marina izany mitady asa mifanaraka amin'ny diplaomako aho efa ela mihitsy fa tena tsy mety mahita. Déjà moa izany tsy dia io fianarana loatra koa no tiako natao fa. Ka sao dia afaka 3 mois dia hozy indray ianao hoe ah tsy ity ilay asa tena tiako fa tsy nahita hafa mihitsy ahako. Tena marina tompoko tena mitady asa fatratra aho. Izay mifanaraka amin'ny diplaomako sy hitanao hoe sahaza ahy dia tiako daholo. Raha izao fiakanjonao izao aloha dia miasa any amin'ny boite de nuit no tena mety aminao. Maquillage-nao anefa vendredi tsy tapa-kevitra satria ny volonao mpanao légalisation any amin'ny biraom-panjakana. Assistante administrative, développeur informatique. Développeur informatique. Développeur informatique. Développeur informatique. Mais c'est quoi ça? Mais qu'est-ce que je suis nulle! Mais non, non, sexy tsara hoe développeur informatique. Hatrizay naterahako aho izay no nanomboka nitady izay mety tamiko, fa hatramin'izao dia sahirana. Izaho sy ny tanalahy no mitovy, mihenahena am-pandehanana. Izay rehetra nataoko tsy nisy nahafa-po ahy, tsy nisy zavatra vitako hatramin'ny farany. Eny e, tsy nisy natomboko mihitsy ny tena marina satria tsy mahavita mijoro amin'izay tiako aho. Izaho ilay sipa tsy tapa-kevitra, manana fiainana tsy tapa-kevitra. Ha! Angatra anao mi izy niaraka nanamina taony va sy nitsanga kovel Michael Jackson. Karakory ndraiky maquillage nao tsy tapa-kevitra ty koa iny e. Nanandrana le maquillage au smoky ki za dia tsy tafavoaka. Mety be tamin'i Lola ilay izy izy mantsy anah hoe andramo fa mety amin-dry. Ha! Dany bendagna ka! Na koa hanano doublure an'i Frankenstein dia miaby nizaka taminao fa mety aminao koa magnano film horreur. Mazanika inona anao eo? Ohatran'ny te hihinana trondro akia za. Alao ty curry de poisson à l'indienne ty. He, attention anao fa mafana ny zalahy zany. Sa malemy sakay? Hum, sao dia aleo asiaka any mihitsy. Sûr an'izany ianao an? Sakay pilipilo anie io. Tsy vitan'izany fa mbola nafangaro tsandimilà koa e. Zany ve? Nefa dia anao mihitsy tompoko Javidy e. Fa navy amin'ny aloaka dia soma le koabo malaka dinde. Sady io spécialité anjareo akato. Pourquoi tu prends pas la dinde rôtie? Tsy vitan'izany fa saosin'izy io mba soft soft tsy dia matavy loatra. Eny ary e. Tena leo an'ity mitady azy ity ki za tena mba marina. Tsisy mangirana mihitsy ny fiainako. Ha! Efa marikareka toko elanao aketo sy zany. Ela anie nizakanao te handeha aminay Tamatave zegny e. Hay jusqu'à zao tsy mety tapa-kevitra. Za mafy be miala amin'ny fofo-tatitra. Zao anie reo mahita asa mifanandrify amin'ny diplaomanao akagny. Ambe aty université akao io maika hitanao e. Miarina développeur informatique zareo akao amizao io. Any Esmia Tana moa izy io. Esmia? Tao za nianatra. Dia za mihitsy ny spécialité nalaiko tao. Fantatry ndry nga? Trop bien même! Angaha zalahy Sion takao no nianatra? Dia nanino loatra nga tsy ary nizakazaka an'izany ianao nandritra ny 4 taona nampinamana segna zegny? Tsy haiko. Izay zavatra nataoko rehetra tsisy maha-fier ahy satria za hatramin'izao mbola tsy nahita asa. Zao koa anie rô ka nianatra tao ko. Nanaraka filière banque et assurance za dia chargé d'études de crédit amizao am banky. Mama koa avy nampianatra tam Esmia takao dia ny mpianatra anazy taloha regny mizaka aminazy aby sy fa tafavoaka lasa mpiasa bureau aby sy zareo fa tsisy na dia iraika nandeha niagnana farihy laka Dubaï. Za rery zany no naminganako. Hitako problème anao ty, anao tsy mba magnaja safidinao. Faharoy an, anao ty miteny vavan'olona sady matahotra anao, matahotra tondro molotra anao sao dia vosen'olona. Fahatelo an, anao zany tsy mba manohan-kevitra fa mandinga approbation avy amin'olona anao vao mazoegna. Teo aho no tonga saina, satria tokoa dia hatramin'ny hanina tiako ampidirina am-bava aza dia ny hafa no mandidy sy manapaka azy. Nanomboka teo dia niverina nianatra aho. Naveriko nalalinina daholo ireo noratoviko rehetra tao amin'ny Esmia. Fa nahoana hozy aho ny hafa rehetra nianatra tao tafita? Safidy tsara ny nianarako tao, saingy tsy haiko ny nanaja azy. Ka dia namaky boky kosa aho hialako amin'ity toetrako tsy mety tapa-kevitra ity. Mora mandray hevitr'olona, matahotra latsan'olona sy vavan'olona. Tena sakana lehibe tsy nahafahako nivoatra izay. Tamin'ireo boky maromaro novakiko dia noraisiko ho teny filamatra ny teny iray nahakasika hoe: "C'est le choix qui ouvre le chemin de la vie." Afaka lazainao fohifohy ve ny antony naharesy lahatra anao hiara-hiasa amin'ny Esmia University? Voalohany aloha dia tiako ny miasa amin'ny sehatry ny fanabeazana satria io no fototra anisan'ny mampandroso ny tanora izay ho avin'ny firenentsika. Manaraka izany, ny Esmia dia tsy sekoly fahatany fahatany fa efa manana traikefa ao anatin'izany fampianarana izany, efa 10 taona nampianarana. Dia raha ohatra izany hoe eto amin'ny toerako, dia ahoana ny fomba handresenao lahatra tanora anankiray hianatra ato amin'ny Esmia? Voalohany, hitako hoe hafa mihitsy ny fisoratana anarana ato amin'ny Esmia satria tsy misy concours fa entretien individuel. Izany hoe manokana fotoana ho an'ny candidat tsirairay mihitsy izy ahafahany mahafantatra ny projet professionnel na ny projet personnel ahafahana manampy azy hahatratra ny tanjony. Faharoa, efa betsaka ny mpianatra ny accompagner ny Esmia dia tafavoaka tamin'ny projet professionnel-ny, afa-tsy ilay zanaka fahaverezana iray izay ihany. Fahatelo, digitalisé daholo ny système d'enseignement rehetra mba hahamora sy hahatsara ny fandraisan'ny mpianatra azy. Fahefatra, accrédité ny Esmia, izany hoe manao gage de qualité de formation izy. Dia fahadimy, accessible tsara ny toeram-pianarana, en plein centre ville daholo. Tena hita hoe ni-se renseigner tsara ianao sady resy lahatra amin'ilay zavatra resahanao. Satria nianatra tato aho, dia izao vao tena tsapako hoe anisan'ny safidy tsara indrindra teo amin'ny fiainako izay. Tsy maty antoka ankehitriny. Raha novakinao tsara ty offre ty, dia any Tamatave l'émission fa tsy eto Tana akory. Misy extension ataonay any Tamatave izay antsoinay hoe BAT University, dia any no tena ilana. Sady mandinika anao eto aho izao a, tena mety be mihitsy satria mila olona tapa-kevitra ohatranao izao zay. Le fipetrahana any Tamatave tsy misy olana aminao akory? Tena efa ela no naniriako hipetraka any. Tamatave? Mbola tsy vita ange ry kala le Miami e! Tsisy afa-tsy bazary be dia barika dimy ny tokotanindry. Ny kalindry amin'io tsisy afa-tsy trondro maina dia coco dia akondro nandrahoina. Rehefa tonga ny cyclone dia ravina coco sisa fa ny koan-driaka sy ny rano daholo ny coco sy ny akondro. Non, tena tiako any ka. Tamatave, tanàna manan-karena kolontsaina, manan-karena sakafo, raha tsy hilaza afa-tsy ny crevette, ny trondro, ny voankazo maro isan-karazany. Eo ihany koa ny ville touristique izay afaka tsidihanao rehefa week-end, Foulpointe, Mahambo, Fénérive-Est rehetra iny. Mahafinaritra ny mihinana masikita eny amin'ny bord de plage iny rehefa harivariva sady mitazana masoandro mody eo amoron-dranomasina. Tiako ny mponina any, manana namana mipetraka any aho, tena tsotra ry zareo fa tsy azo tairina fotsiny. Je pense que le poste est pour moi. C'est très bien. Reste plus qu'à signer le contrat et vous communiquer la sixième raison pour convaincre les jeunes à intégrer notre école. Doté ordi portable ny mpianatra any Tamatave mba ahafahan'izy ireo mivoatra haingana. Afaka entiny mody io ordi portable io. Ho an'ny fiainako vaovao any Tamatave sy ny asako vaovao amin'ny BIT University. Mazanika ino no haninao io? Curry de poisson à la façon indienne. Et c'est mon dernier mot. Ie, may aho, tena may. Saingy nanaja ny safidiko aho. Ny lesoka rehetra tsy nety nataoko dia raisiko lesona hampianatra any aoriana. Votre blague du jour sur Journal 261. N'oubliez pas de vous abonner. Cliquez sur le bouton abonner et activez la notification cloche.